RN 95.2 manolotra ho antsika. Nano. Nano. Tantara nosoratan'i Aliko Devison. Fameno, Tsilavina Rasoarimalala, Aina Cristal miaraka amin'i Lay Rakotoarisoa sy Daniel. Nandry avy eo Mihaja Soa Mendrika. Nandrindra ny lafiny ara-teknika, sarobidy sy dia lahy. Maman ô, io mba fidio anah moa io e! Fa inona ihany ary izany ry Léna a! Mitongy an'io nonos io izy ry Neny a! Fa aiza izany nonos izany nefa e? Fa io e! Tiako be anie le izy ry maman e! Io moa mba fidio anah io e! Hum, ka tena tsy tao anatin'ny programantsika mihitsy anie ny hividy an'io androany e! Vola tsy anana ihany anie ny aty amiko e! Hum, sady lafo be nge le izy ry Lina e! Jereo! Fa ohatrinona anefa izany vidiny izany e? Ao e! Hum, 500 mille francs hono neniny. Oay! Toa tena lafo be tokoa. Aiza no nahitako 500 mille tampotampoka eo? Hum, tsy lafo be izany io ry maman a! Eo moa mba fidio e! Tena tiako be mihitsy ange ilay izy e! Tsy ampy an'izany hoa ny vola aty. Maman kosa e! Dia mangina fa aza manala baraka aty an-tsena aty ka! Oh, fafao haingana aloha ny ranomaso. Humm, ary ary maninona raha io kelikely io no vidiana fa io nge ohatran'ny mba moramora e! Ka tsy tia an'io aho, tsy tia an'io aho ka! Nenjy koa izany, ka efa hoe tsy ampy ny volan'i maman hono. Za zao tokony mba hividianana kapa fa mbola tsy nahazo foana aho ko. Ah, ary andao amin'izay andeha fa atoandro be tsika ka. Tara be koa ny andro atoandro. Lina, Lina a! Andao andeha, lasa ange maman e! Jereo ange fa mbola mitodika izy ry maman e! Ao anaty nonos ty, maman mba Ohatray, fa inona ary ty ataon-dry e? Andao andeha! Hum! Efa nivadika adala mihitsy ngamba io Lina io. Jereo anie fa fikiriny mafy be ilay nonos e! Jerena raha tsy miantso antsika ilay mpivarotra e! Ahoana hozy izy? Omena antsika mora hono io ry maman raha tena tsy fon'i Lina a! Ay! Dia tena tsy nanaiky mihitsy mantsy ianao ry lehilahy raha tsy azonao ilay nonos a! Mba zaza be tongoka. Ka ilay izy ary mba azo mora kely ry maman e! Hotsana azy ery ilay mpivarotra dia voatery nanome anazy tsy fidiny. Humm, ny anareo koa mignonne kely ary le izy ko, ntso e, iza le zany nataoko anaran-dry e, humm, aoka fa mahita aho, manomboka izao an dia antsoina hoe Nanou ny anarana fiantso aty, kony an, Nanoty ny nabe moa ô? Iza tsara hoe ny anarana fiantson'i Nonosa vaovao an-dry? Efa hoe Nanou ako. Dia karakaraiko tsara ndry an, dia ameko fitiavana be da be mihitsiny. Kony e! Hum, dia jereo anie fa nanaiky tokoa izy e! Tsia, aza dia mirediredy e! Zavatra tsy ny manan-tsaina io akory koa hanaiky ahoana? Avelako kely aloha nareo mirahavavy fa andeha hikarakara ny sakafontsika an! Dia mba anaovy sakafo miaraka amintsika Nanou maman a! Miaraka misakafo aminay ndry a! Lina, tsy manana aina ohatrantsika ange io nonos an-dry io e! Izy iny e ndry koa mety mba noana ohatrantsika koa ary izy ko! Andeha hilalao any an-tokotany aloha izahay sy Nanou a! Dia hiaraka aminay ve Mija? Humm! Za aleoko manao jeu amin'ny tablette. Mazotoa zandry sy ny naman-dry. Ary nga mbola tsy mifoha foana akia Lina ry Mija? Mba fohazo tao amin'izay izy fa efa mangatsiaka fotsiny eto ny sosoa maraina marina a! Aleo aza fa jereko izy e! Toa mbola resy tory be foana ity izy marina a! Jereo fa mamihana an'ilay nonosa vonovono novidianay tamin'ny omaly. Eh, tena tia marina aloha ilay izy e! Ah, aleo tairina moramora amin'izay. Lina, Lina, Lina ô! Mifohaza amin'izay! Efa tsy ho mamondry. Nanou, ary aiza Nanou? Io akaikin-dry io izy ara fa ao aiza e? Hay ty tokoa kaiko. Bisous ary aloha Lina e. Mouah. Dia bisous koa Mija a. Mouah. Fa, fa efa mifoha daholo angaha nareo? Tena natory be mihitsy aho. Ieko, efa mifoha daholo izay ataoko. Soa ihany aza fa vacances tsika fa raha tsy izany, tara teto. Aa, ary mifaza amin'izay ndry fa mangatsiaka ny sakafon-dry ka. Ieny hoa, ho avy aho. Nanou, ohatran'ireny tena olombelona mihitsy izany dry a. Mamoaka hafanana ny vatan-dry. Ary atao aloha hisakafo e, sa ndry tsy noana? Aiza ny sakafonay ry maman a? Io misarona ambony latabatra io kia. Toa anjara sakafon'olona iray fotsiny ange ty e! Ohatray. Fa ndry irery anie no mbola tsy nisakafo e! Izay efa avy daholo. Fa zay sy Nanou aza mbola tsy nihinana akory ko! Dia tsy maintsy ny anjarako indray izany ny iarahantsika roa mihinana. Hum! Tena mbola zaza saina marina ity zaza ity ka! Nonosa anie iny amin-dry iny e! Tsy afaka misakafo? Sa iza no lazain-dry fa nanohy izany? Hum! Mazotoa fa handamina ny efitrano avy natorian-dry aloha ka! Ry maman kosa rangaha migafy a! Efa hoe atao anjaranay sy Nanou rehefa tonga ny ora fisakafoanana. Tsy omen'i maman sakafo indray ange ky ndry e! Eo fa zaraintsika sy ndry izany reto a! Andraso aloha fa ambariko. Reto nandry an, dia reto izany an an, dia mazotoa. Ary toa lany sahady ilay nataoko teo e. Ary tena misakafo be manina ange ndry izany e. Andraso fa ampiako. Zay. Ampy kosa angamba izay e! Fa nankaiza tampoka tokoa hoa izany ny sakafo nomeko an-dry teo? Na an-dravina tsotra izao? Tsy hita hoe nankaiza? Tena mahagaga! Sa mety nilatsaka ato ambany latabatra? Aa! Tena tsy misy ary ato ko. Tsy efa miteny amin'i maman moa izaho fa misakafo Nanou. Aleo akia mba andrarako amin'izay ny sisa ry Nanou a. Kony a. Fa nareo reto moa izany dia tsy mba mianatra n'inon'inona intsony rehefa vacances fa dia variana milalao fotsiny? I Mija variana milalao jeux amin'ny tablette, i Lina indray variana mampilalao nounours. Aa, tokony mba mamaky boky mihitsy na mandray cahier na dia hanao devoir fotsiny ara ka. Aiza kosa ary maman a! Mba miala sasatra koa ny saina fa tsy ny vatana fotsiny. Izany ange no maha vacances ny vacances e! Humm, dia hanao vacances tokoa izany mantsy sainareo raha izany ko. Dia rehefa tonga izany ny fidirana dia mbola hanavao indray? Humm, fa hono marina hoa ry Momo a! Humm, hoe ahoana? Rahoviana ihany hoa izany papa no tonga e? Sa izany efa tena malahelo be an'azy? Mbola tsy haiko akia fa raha ny tokony ho izy efa tsy haharitra intsony an! Hum, tokony mba tsy maharitra intsony papa ry maman ka! Ary sao ary dia mba mamorona maman sy sy zaza hafa any amin'ny tanana misy anazy any izy e! Aza dia miteniteny foana re ry Mija a! Hitako. Tsy kilalao tahaky ny ataonareo anie izany zavatra lazainao izany e! Iza no mahita? Hitan'i maman, ny dada mialy namako aza hono an, manana zanaka hafa tany amin'ny tany nalehany tany. Dia navelany tao ry zareo. Dia tsy indraindray ihany hono an, ilay dadany vao mba maka ity no mandalo. An? Fa iza no nanalandry an'izany ka? Fa mialoka iza indray ary. Mampalahelo be ilay mamany. Sahirana mitady vola fa tsy omeny hono. Andray. An, tsy manao an'izany kosa akia dadanareo a. Ary izay fa handeha hiantsena an. Avela kely aloha nareo mirahavavy. Dia tandremo indray sao mialaala eo a! Hum, maman a! Dia mba vidio amin'izay ilay kapako ka! Mbola ela anie vao miditra mianatra nareo e! Dia vidianana sahady ve? Eko, tonga dia vidio fa sao dia tsy azon'i maman eo koa rehefa tonga ny fotoana ilana anazy. Izay izany ko! Fidianako raha sendra mahita aho. Fa nankaiza Nano? Toa tsy eto amin'ny nametrahako anazy eto akory. Raha ny fitadidiako nefa dia napetrako teto ambony seza teto. Ajajo hoe? Humm, tsisy ara aty. Sa nalain'i Mija? Aleo aloha jerena. Mija! Mija! An, fa misy inona akia? Fa nataon-dry aiza moa nanoa? Ilay nonosa ve? Ie. Tsy hitako teo amin'ny nametrahako anazy anie e! Oh, tsy nandray an'izany aho ka! Fa napetraky ndry taiza ilay izy? Napetrako teo ambony seza talohan'ny nivoahako nankany amin'ny douche. Nefa anie tsy hitako teo intsony izy rehefa niverina aho e! Jereo tsara fa ho aiza ary izy e! Tsy manana tongotra afaka mifindra toerana ange iny e! Efa hoe tsy eo intsony ho ako. Efa tapitra nojereko daholo anie ny efitra rehetra e! Hatrany ambany fandriana fa tsy hitako mihitsiny. Ngah, andao ara iarahana mijery. Mety diso ngamba ny toerana nametrahan-dry anona ilay izy. Humm, efa hoe tsy diso toerana izany aho a! Tsaroako tsara mihitsy ny nametrahako anazy. Ka ndao ary jerena izany. Ohatray, fa inona io ambony seza io fa io ary ilay nonosa nitadiavin-driako. Oay e! Fa iza koa izany no nanatitra an'io teo? Tena tsy teo mihitsy io raha za niverina teo iny ka! Avia akia nanoa fa taiza indray ary ndry no tsy hita e! Sa nanao fagalam-pery amin'ny zoky? Hum, ohatran'ireny mahafanta-javatra ireny mihitsy ilay nonosy. Jereo ange ty ataony e! Fa inona koa ary no nanaitra anà teo? Nanoa fa nankaiza ary izy toa tsy eto anilako? Oay, fa iza koa io zazavavy kely mijoro eo amin'ny varavarana io? Ohatran'ny mbola tsy hitako mihitsy izany endriny izany. Vimbininy eny amin'ny tanana no. Fa iza kay dry dia atao dry inona no e? Tsy tsy mamaly izy fa lozany mibanjina anah fotsiny. Iny fa lasa nivoaka, nentiny nanaraka anazy ihany no notrako. Ie, fa entina ho aiza Nano? Ie hoa, fa entina ho aiza hoa Nano? Tena nentina ho voakanina no marina. Andraso aloha arahako. Andraso nankaiza ary izy teo. Iny manaraka ny lalantsara iny. Aleo fa arahako foana. Eh! Avereno ho any nonosako an! Avereno izy! Nanoa! Nanoa! Fa fa. Nentin-dry aiza ary izy e? Nanou! Lina, Lina, fa ho aiza ndry? Fa inona no ataon-dry aty amin'ny andro alina be ity? Lasa nany akia! Lasa nany Fa lasa Nanou! iza? Lasa an'ilay zazavavy kely any! Indry kato. Fa misy inona rankizy a? Inona no ataonareo aty amin'ny andro misasak'alina? Maman a! Tsy haiko izay nahazo an'i Lina ry maman fa henoko niantsoantso an'i Nanou izy dia nojereko taty a. Fa inona kay nahazo an-janako e? Dia mangina moa e. Avy haingana dia tantarao amin'i maman. Ni, nisy naka Nanou ry maman a! Nentiny any. Nentin'iza? Nisy zazavavy kely fotsy be iny teo. Ohatran'ireny vazaha ireny ny paoziny. Dia izy lava volo be dia nentiny nanaraka anazy any ho any Nanou. Fa sao dia mbola manonofy ary ndry izany? Otriko. Fa iza anefa ny zazavavy fotsy be ohatran'ny vazaha tokony hiditra ato an-trano hangalatra nonosy e? Aleo ary hoe jereko tokoa izany ry maman. Aa! Aza mandeha irery ihany fa andao hiaraka mijery. Aiza ny lalana akia? Nanaraka an'iny lalantsara iny izy. Ay, andao ary hoe jerena izany. Dia sanatria ve ka lasa any Nanou ry maman a? Hum, tsy possible akia izany a. Mihidy tsara anie ny trano e. Oh, ohatran'ity eto ity marina ary ilay izy ry maman a. Ito eto alohan'ny varavarana mivoaka ito. Jereo ange e. Fa iza izany nitondra azy eto e? Sa adinon'i Lina eto talohan'ny natoriany e? Tsy adinoko teo izany ary Nanou fa nisy nitondra ho ahy izy. Tena saika nangalaliny ny gambany. Nanou, fa iza ary no nitondra anao teo iny e? Avia aloha aty amin'ny zozoky an! Tena mahagaga koa izany an! Fa iza ny olona tokony hiditra ato an-trano amin'izao andro misasak'alina izao? Hum, ary amin'ny fitadidiako tokoa aloha dia natory teo akaikin'i Lina i Nonosy iny fa hum, tsy haiko indray izay antony nahatonga anazy taty ambadika taty e! Tsy haiko! Efa niteny anareo za fa nentin'iny zazavavy kely fotsy be iny hoa izy. Nareo zany tsy mino anay mihitsiny. Dia nankaiza tampoka teo ary izy? Tena tsy mampino izany zavatra lazain-dry izany ka. Ary andao amin'izay hiverina hatory fa mbola alina be anie izao e. Miomàna amin'izay ary nareo roa vavy fa andeha hiantsena indray tsika e. Aleo za ry maman e andro trano fa ohatran'ny tsy mazoto hankany aho. Lina tsy haiko. Eh! Tsy maninona fa zay zany e! Ary Lina ahoana? Hanaraka sa ahoana? Ie, andeha hanaraka an'i maman zay sy Nanoko. Aa ka! Ajanony eo le nonosa fa atao inona any an-tsena ary iny? Ka mba te hiaraka amiko ange izy e! Sady sao dia misy maka eo indray? Tsisy an'izany fa ajanony eo amin'ny Mija eo izy e! Dia apetrako amin-dry izany Nanou a! Sao dia misy mangalatra. Apetraho eo akia fa iza koa nangalatra an'io a! Iza no mahitako sao dia mbola velona eo indray ilay zazavavy kely fotsy be iny. Tonga dia tazomiko eo iny raha mbola miditra aty amin'ny andro atoandro be ity. Jeren-dry tsara ange e! Eny azoko. Izay izany Nanou a! Mijanona eo an'i Zozoky mihitsy izany ndry fa mbola handeha hiantsena aloha izay sy maman. Dia hety tsara a! Tadremo sao manadaladala an'i Jojoky eo ndry. Mandehana amin'izay akia misasa vetivety dia misolo akanjo fa toa mbola tsy tafaomana foana ity ndry e! Dia aiza no apetrako izany Nanou e? Apetrao eo ambony salon eo akia dia mandehana amin'izay a! Hum, tsara kosa izany film mandeha amin'ny télé izany an! Mampitaitaina be mihitsy. Ah, aleo aloha haka fipetrahana tsara fa hijery an'ity. Ary ohatran'ny mangetaheta koa ary nge za izany. Aleo aloha haka rano vetivetika. Mba izay ahy. Dia hiverina haka toerana amin'izay aho hijery an'ilay film. Ary toa nisy nanova indray aza ilay izy teto. Sa niova automatique fotsiny ve? Hum! Tsy possible izany. Taiza koa no nisy télé hiova ho azy eo raha tsy nisy tanana nanova tamin'ny télécommande? Fa aiza moa izany ilay commande e? Ohatran'ny napetrako teto ilay izy nefa nefa toa tsy eto intsony. Ohatray, hay etsy ambony latabatra ito kay ilay izy. Dia iza koa izany? Sa rivotra? Aleo aloha jerena hoe e! Andriamanitra ô! Fa fa izy iny zazavavy kely mivimbina nonosa manaraka lalantsara iny. Humm! Ohatran'ny hoe nanohaliana zany iny vimbina amin'ny tany iny an! Fa entiny mankaiza ary iny e? Aleo fa arahako foana avy aty aoriana ary. Zazavavy kely malama sady lava be ny volony. Raha jerena avy aty aoriana dia ohatran'ny ohatran'ny hoe zana-bazaha zany. Hum, io ary fa mijanona. Ie, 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 fa izy ndry io e. Ho ataonao inona nonosa ny sandrinay? Iny fa mitodika, iny izy fa nitodika marina. Toa zazavavy kely loatra amin'ny vazaha tokotrany, fotsy be ny fihodirana ny ahy fa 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 iza kay ny anaran-dry e? Dia inona no ataon-dry aty aminay? Tsy mamaly izy fa mijery eny ambony ambany fotsiny aho sady sady ohatran'ny tezitra be nge izany fijeriko azy izany e! Natsipiny taty amiko ilay nonos dia iny izy fa nihodina indray, niverina nanaraka an'ilay lalantsara dia oay toa nanjavona vao tonga tery amin'ny varavarana mivoaka, tena Tena tsy hita nanokatra varavarana akory nge e! Mahagaga izany, sady mistery tsy takatry ny saina, fa iza marina ary iny zazavavy kely teo iny e? Dia izany izany ny zava-nisy tato ry maman a! Tsy haiko na iza ilay zazavavy kely iny fa ohatran'ny ohatran'ny mistery be ny momba an'azy. Humm! Dia tena ohatran'ireny zana-bazaha ireny tokoa ve ki? Eny ho'a ry maman a! Tena marina kay izany ilay voalazan'i Lina fa nisy zazavavy kely fotsy be saika haka ilay nonosany ilay tamin'iny. Dia ho ataony inona anefa ilay nonos e? Dia tamin'ny fomba ahoana ihany koa no nahatongavany tato an-trano fa ny trano anie ka nihidy avy any anatiny e? Tsy haiko intsony ry maman a! Mistery amiko daholo izany zavatra rehetra rehetra izany. Hum, ary sao dia mba le nonosa mihitsy ary no. Tsy azoko, tsy azoko ry maman a! Inona no tian'i maman lazaina fa toa tsy tohizanao akory ary ilay teninao teo. An ka! Tsy te hieritreritra zavatra hafa aloha aho. Fa lasa aiza aloha nenaha izay e? Aiza moa izy ry maman fa tsy milalao any an! Dia nilalao aiza ka? Hum, tsy haiko! Mety ao an-tokotany ao angambany. Mba tsy ho ety haingana ary hoe vetivety e! Hum, ratsy fa jereko aho vetivety e! Eo an-tokotany tokoa izy. Ohatray, fa iza koa io zazavavy miaraka manao fanenjika aminazy io? Humm, iny fa nahatazana anah izy, zazavavy kely fotsy hoditra be, malama be ny volony, Andriamanitra ô, fa toa tonga dia natosiny tamiko Linah vao nahatazana anah avy eto izy. Dia iny fa dia iny fa nihodina avy any ambadiky ny trano any. Hum, aleo aloha vonjeko haingana ny zandriko. Lina, Lina, tsy manina ve ndry? Kany. Narary be ny lohaliko. Fa iza iny iny zazavavy niaraka nilalao tamin-dry teo iny? Any? Tsy haiko ny anarany fa nangataka hiaraka hilalao tamiko izy. Fa mahay miteny français be izy ah! Any ve? Ary mba ary mba aiza ary moa ilay kilalao an-dry iny napetrany e? Dia maninona ndry teo no natosiny? Nanou ve? Ie. Io izy ko, io mipetraka eo ambany io e! Tiany be koa hono akia Nanou a! Tian'iza? Fa ilay vehivavy kely teo ko. Hum, Lina a! Aza miala milalao amin'iny zazavavy iny intsony ndry fa hafahafa be iny! Sao dia vonoiny eo ndry! Ndao hitrana trano fa tadiavin'i maman nge ndry e! Ao, ao alaivo daholo ny kilalao an-dry haingana. Vetivety ary e! Dia tonga dia mba hoento akia Nanou fa za hitondra an'ireto ah! Maman ah! Maman! Maman ah! Lina! Lina! Fa maninona ndry? Lina ah! Fa maninona ndry izany? Toa mbola tsemboka be ndry? Sady mangovitra ange ndry izany e! Fa misy inona? Fa, fa nankaiza izy teo? Iza? Iza izany? Ilay ankizy vavy kely iny e, nanao akanjo fotsifotsy lava be izy Tsisy teo. an'izany teo ry Lina a! Hum, nanova ngamba ndry. Fa misy inona rankizy a? Fa maninona no tsy matory? Tsy izany ry maman fa milaza mahita zavatra indray ange Lina e! An? Fa nahita inona indray ny zanako e? Eo e! Oadray! Mahafana be anie izany vatan-dry izany e! Tena mamahy be mihitsy ny andriny! Tsy salama an! Nisy zazavavy kely tonga teo ry maman a! Nanao akanjo lava fotsifotsy be izy dia mampatahotra be ny masony. Fa tena marina ve izany ry Mija a? Hum, za tsy nahita an'izany ry maman a! Nefa mbola teo ampijerena télé foana aho fa za tsy mbola natory. Andao ary hatory any amin'ny chambre anay sy dada e! Mitsangàna dia andao. Dia mihinana fanafody rehefa tonga any an! Ary Mija ahoana? Hanaraka anay sa hijanona eo ndry? Aleoko matory aty ihany ka. Hey, zay izany e! Bonne nuit ndry. Oay, Nanou adino. Avelao izy fa rahampitso indray e. Bonne nuit ary ndry Nanou a, dia rahampitso koa a. Mba jelijeleo akia izy ry Mita a. Apetraho ery ambony seza ery ka. Sady efa te hatory be koa. Bonne nuit ihany koa maman sy Lina a. Oay! Mangatsiaka be aho izany. Andriamanitra ô! Fa inona no ataoko ato ambany eto? Iza no nibata anà teto nefa tery ambony fandriana ange izaho no natory e! Hitako hoe rano mangatsiaka be, hay smoka no ato ambaniko ato. Dia tsisy lamba firakotra koa. Aleo hamonjy fandriana ka. Fa, fa, fa iza io matory eo ambony fandriana io? Misy zazavavy kely matory be io. Hum, ilay zazavavy manana endrika vazaha io, dia io miaraka amin'io koa ilay nanohan'i Lina. Iny fa nifoha izy dia niarina. Matahotra be aho izany. Fa inona fa inona ary ny ataony ato aminay e? Iny fa mibanjina anay izy dia dia niala teo ambony fandriana. Ny batemy koa ilay nonorisa niaraka tamin'azy teo. Iny fa lasa nivoaka. Fa izy iny zazavavy iny e! Oh, ahoana maman fa matahotra ka. Tsy matoky anareo raha intsony aho. inona indray e? Atory aty aminay ndry e? Matory aty aho fa matahotra rehefa ao ambadika ao ary maman a! Fa misy inona? Ohatran'ny mbola kotrana anie ndry izany e! Hitan'i maman, nisy nibata niala teo ambony fandriana angamba ny ahy dia efa teo ambany aho vao taitra fa mangatsiaka be dia tsisy lamba intsony koa. Dia raha dia raha ilay za hiakatra teo ambony fandriana iny aho dia nahita ilay zazavavy kely nino natory teo niaraka tamin'ilay nolosan'i Lina. Avy eo moa nitaitra izy dia lasa nivoaka. Tsy niteny tsy nivolana akory izy dia nofombininy ihany ilay nonosy. Za indray tena tsy nahetsika ry maman a! Ohatran'ny hoe nisy nisy tady namatotra izany ny tongotro. Tena matahotra aho ry maman a! Andriamanitro o! Fa tena zava-misy ve izany e? Dia mampatahotra angaha ny endrik'ilay zazavavy ka? Ny hitan'i maman, manao akanjo fotsy lava be hatreo amin'ny tongony ambany izy. Dia ohatran'ny hafahafa mampatahotra be izany ny masony ka. Izany ve ki? Eny hoa. Dia nankaiza izy izany ka? Sao dia mbola ato an-trano ato ihany? Tsy haiko ry maman a! Tsy haiko na lasa aiza izy fa za tsy nanaraka anazy. Tena mahagaga koa ki izy izany ka. Fa Lina koa anie ka mbola tena tsy salama e! Fa inona no marary an'i Lina? Tena tsy haiko akia fa tena tsy salama fotsiny ny fahalalako azy satria mafana be ny hodiny a! Dia efa nomenao fanafody izany izy? Hum, efa nomeko paracetamol izy aloha talohan'ny natoriany teo e! Tsy maintsy hiantso an'i dadanareo aho rahampitso. Hum, ho asain'i maman tonga aty izany izy? Eny akia a! Tiako be kosa izany ko! Sady izaho izany efa te hahita an'i papa mafy mihitsiny. Ry matoria amin'izay ry aloha fa efa ho amin'ny roa maraina anie izao e! Ery amin'ny sisiny ery ndry fa Lina avelao ny eo ampovoany eo. Tena tsy salama mihitsy Lina fa tsy hay hoe inona no marary azy. Tsy matelin-kanina izy. Vao omena sakafo kely dia mandoa na rano ary tsy tafiditra ao kibony intsony. Soa ihany aloha fa efa niantso an'i Masy aho e. Tsy maintsy entina hamonjy hopitaly aloha Nina ka. Euh, variana be nge maman zany e. Fa inona hoa kay ry maman no tena mahazo an'i Lina io a? Inona no marary anazy? Humm, tena tsy haiko ry anaka a. Rehefa tonga eny amin'ny hopitaly tsika vao mahalala ny antony mankarary azy. Humm, mampalahelo be izy e. Jereo fa malazo be mihitsiny. Maninona raha tonga dia mandeha dokotera azy tsika e? Ka tsy maintsy miandry an'i dadanareo eo vao afaka mandeha tsika fa mbola any aminy ny vola e. Humm, efa ho avy izany papa a! Ie, efa an-dalana izy. Aiza Nano? Aiza hoa Nano? Aiza hono Nano fa tadiavo liana ahy maman a! Ay, mandehana akia mba jereo fa ilainy angamba. Ho eto mankaty amiko izy fa mahatsiaro anazy aho ka. Aleo aza fa jereko vetivety e! Enga anie mba ho hitako ato izy. Hum, tena ohatry ny mbola matahotra aho izany sao dia hifanena tampoka amin'ilay vehivavy kely iny indray ka. Ny zavatra mahagaga anà aminazy an, dia hoe miditra avy aiza ary izy no tonga ato an-trano e? Oay, ity eto anoloanan'ny varavarana ity ary kay Nano. Njany fa tonga dadanareo. Mandehana mba tsy ianao. Tonga ve dada? Ie! Dadanareo izany fa aza mihetsiketsika aloha fa Mija no hitsena azy e! Oay! Papa! Mija! Tonga soa papa! Ny zanako marina! Hein? Nanao ahoana Lina ao izay? Ao izy, mbola malazo be mihitsiny. Ah! Efa entiko ary ny valizin'i papa e! Any an! Zakan-dry nga ty ka? Ie! Efa aleo fa ho entiko. Ah, ty ary. Ah, ary moramora ihany sao dia mianjera eo ndry ka. Misy Misy voan-dalana be dia be izany ato. Hum, tsy navimbina firy re anaka fa tampotampoka koa anie ny niverenako e. Papa kosa rangaha, dia inona izany ny ato? Eh, hitanao eo rehefa avy eo e. Pa, papa, papa. Ny zanako, ndry, fa naninona ndry izany e? Tena malazo be marina ange ndry izany e. Tonga soa ianao. Araka ny lazaiko tamin'ny telefaonina ireny dia tsy salama Lina e. Eny e, misaotra. Fa inona marina izany no tena zava-nisy tato an-trano tato e? Raha araka ny nambaranao koa mantsy dia mbola misy zavatra tianao lazaina fa tsy vita antso an-telefaonina ilay izy. Fa maninona no tsy miteny ianao fa toa ilaozanao mihanana mijery anà fotsiny e? Ka raha ny tena marina tokoa re dia izao a! Dia izay re ny zava-nisy e! Tsy fantatro fa nanomboka omaly hariva raha nilaza nahita an'io zazavavy manana endrika vazaha io Lina no samborin'aretina tampoka. Tena henjana izany. Hitan'i Papa dia fanampin'izay an, Hein, ahoana akia? omaly tolakandro raha le nilalao teo an-tokotany iny Lina an, An, dia dia ahoana? natosin'ilay zazavavy kely tsy fantatra hoe izy io. Tena misy teny nge zany Papa e. Izany ve? Fa tena marina daholo ve izany e? Dia aiza izany io zazavavy lazainareo io amin'izao? Aiza? Humm, tsy fantatray e! Ohatran'ny manao fangalam-pera ato an-trano fotsiny, mbetika hita, mbetika tsy hita. Humm, dia iny atrotroan'i Lina iny izany ilay nonosa? Nanou ny anaran'ity ry Papa a! Ah, hay nomen-dry anarana Nanou mihitsy ilay izy e! Ary sao dia mba te hangalatra an'i Nanou an-dry ary izany zazavavy kely izany aky? Tena zany mihitsy ry Papa a! Tiany hangalarina mihitsy Nanou. Fa izy ange zazavavy kely mahay miteny français be mihitsy e! Iza akia no mahay miteny français be ry Lina? Fa efa hoe le ankizy vavy kely te hangalatra an'i Nanooko. Ay! Humm, ela be le resaka fa inona aloha izany no tokony hataontsika ry Masy a? Humm, aleo fa hiantso an'i Docteur Jaona dia asaina maka aty izy e. Ay! Aty aorianan'izay rehefa mahazo fanafody Lina dia tsy maintsy hiangavy an'i Dadatoa Rakoto indray aho hijery an'ity trano misy antsika ity. Sao misy fanahy hafahafa mipetraka mantsy ato. Humm, fa fanahy hafahafa ahoana koa izany ry Papa? Ka izany ko! Nareo ihany aza no milaza fa mahita tranga hafahafa miseho ato an-trano ato. Raha ny eritreritrao izany dia mety hoe matoatoa na avela ilay zazavavy e? Tsy haiko. Iza no mahita? Matotoa vazaha ve? Fa angaha moa ny vazaha mba misy matotoa koa papa? Fa matotoa vazaha ahoana koa ry Mija a? Ka le izy aza tena zana-bazaha be nge e! Tena marina nge zany ry papa e! Aza mahita lazaina eo koa ndry e! Ah, mety angamba aloha izao dia antsoy mihitsy aloha Dokotera John fa ilaozantsika miady hevitra eto fotsiny e! Hita ihany izay atao manaraka. Ah, aleo fa ho antsoiko re izy izao a! Hum, dia mba aiza amin'izay moa ry papa le voan-dalana? Eh, nendry mija koa izany ka! Ao, jereo anaty sakaosy ao e! Oe! Hum, dia zareo roa dia samy manana nareo sy Lina. Ok papa! Inona no tokony hatao ry Masy fa vao mainka anie mihombo ny tsy fahasalaman'i Lina e! Jereo anie fa tao anatin'ny roa andro monja dia nihena kely mihitsy izy e! Eny e, raha ny nambaran'i Docteur Jaona anefa dia efa tsy tokony ahiana intsony izy satria efa nahazo fanafody ko. Nahazo fanafody izy nefa toa tsy misy fiovany ny fahasalamany ko. Inona ho an'ny tokony hatao? Sao dia tokony entina ao hopitaly ihany ary izy e! Humm, tena tsy haiko e. Nefa na ho eny amin'ny hopitaly ary ange izy dia i Docteur Jaona ihany no handray azy an-tanana e! Mety angamba dia mifampiresaka aminy tsara rehefa tonga eo izy. Sao misy fizaboana hafa tokony hatao aminy ohatra ko. Maman a! Maman ô! Io ndray izy! Io ndray hoa nalaina no! Fa hoentina ho aiza ary iny e? Avelao izy! Ohatra e! Tena iliana ahy izany! Fa misy inona? An! Andao haingana aloha jerena. Ny zanako? Fa misy inona? Fa maninona kay ny zanak'i dada? Oadray, ohatran'ny mangovitra ange ndry izany e! Tonga teo nijery ankizy vavy kely dia nalainy tety amiko Nanou. Izany ve? An, dia noentiny aiza ka? Ety ety ary ilay izy ko. Ka nalainy teto amiko hoa Nanou. Saika noentiny izy teo. Ein, dia lasa aiza ho aza ny ankizy vavy izany fa jereko dia teneniko izy mba tsy hakahaka ankilalao an-dry intsony. Ka tsy haiko anie na lasa aiza izy teo na lasa aiza e! Hum, tena mahagaga. Hein, tena tsy maintsy miresaka amin'i Rakoto aho. Iza no mahita sao sanatria misy fifandraisana amin'izany tokoa ny antony mamparary an-janako? Fa iza marina ary izany zazavavy izany e? Dia maninona koa izy mampatahotra an-janako ohatr'izao foana? Taloha anefa toa nifanaraka tsara ery ry zareo. Ankehitriny kosa dia tena lasa mihoron-koditra ny zanako vao mahita azy. Sa tena mampatahotra tokoa ve? Hein, dia izany izany no atodiako aty aminao ry Ingahy Rakoto a. Ianao mantsy mba manana fahaizana manokana amin'izany. Mba jereo re le tranonay fa milaza ho mahita zavatra ireo zanako ireo a! Mahagaga koa izany fa raha ny fandalovako farany tany aminareo aloha dia mbola tsy nahita n'inona tao aminareo aho e! Fa eny e! Aleo fa hojerentsika ny mahakasika an'izany. Eny e, fa raha ny tena tiako ange ry Ingahy Rakoto dia sao dia sao ihany dia miaraka makany aminay ianao satria ahiko hiankina aman'aina mihitsy izy ity a! Efa efatra andro izay no narary ny zanako vavy iray. Milaza ho mahita ankizy vavy hafahafa foana izy nefa tsy hitanay akory e! Efa mety tsy ho tafaraka tsika fa mbola misy zavatra alamiko aloha vao mandehako. Zany ve? Mila manomana toaka fotsiny nareo. Zany e! Dia tratranao any an-trano aho zany e? Ie, tratrako any an-trano ianao dia mba ataovy vonona hoa le toaka a! Ein, eny ary e! Mbola hijery eny amin-drahalahy any aho izany. Fa tsy maintsy manao an'izany angaha tsika ry papa? Maninona raha pasitera na mpiandry ohatra no alaina? Aa, efa zay re no hitako fa mety fa aza asiana resaka lava be tsony e! Atokisako tsara raha ny fahaizan'i Rakoto, ary tsy sanatria mpamorik'olona izy fa mpanasoa. Eny e! Tsy maninona fa hum, ny ahiako nge dia sao dia tsy vitany akory hono ilay izy e! Aa, tsy misy zavatra tsy vitan-dRakoto raha mbola misy fanahy hafahafa mitoetra tokoa ato amintsika e! Ho avy eo izy dia iarahantsika mahita eo ny zava-bitany. Sady ohatran'ny efa izy ary izany mandondona izany. Haingana ry! Aleo fa tsy areko vetivety arany. Dadatoa Rakoto, manahoana ianao? E eo e, mandrosoa. Eh, salama anaka. Nanahoana izay ilay zandrindriko? Toa hoe tsy salama izy? Ie, tena mbola tsy salama izy ry dadatoa a. Zany ve? Ie. Ah, tena ohatran'ny misy zavatra tsy milamina marina ato an. Ie, ary inona no mahavariana an'i dadatoa e? Oh, mandrosoa fa efa sasa-miandry nge papa e. Maman, maman, fa aiza papa? Lina, fa misy inona? Tena misy mahazo an-janako. Jereo fa mikitonkitona be izy. Keda maman, keda. Lina, Lina, tena ohatran'ireny misy manakenda ireny tokoa anie izy marina e. Masy a, ory masy a, aiza nareo fa marary anie Lina e. Ah, fa naninona indray Lina a? Fa naninona izy? Sakra, ohatran'ireny misy manakenda ireny izy teo. Ary ity zaza ity. Jereo fa tsy mihetsika intsony. Dia sanatria ve maty ny zanako? Ah, aza miteniteny foana eo koa ramatoa ity a! Tsy maty izany Lina. Ka jereo fa tsy mihetsika intsony anie izy e! Mangana be koa ny tendany. Sakila nareo mivady hijereko azy e! Ah, ao ary dadatoa Rakoto a! Tsy mbola maty izany ny zanakareo fa ao anaty fahatsiarovan-tena fotsiny. Fa inona anefa no mahazo an-janaka io Rakoto a? Eny koa. Ny tena marina Nisy fananan'indry izy e! Andraso anie e! Lina! Lina! Lina oa! Papa, maman. Lina? Fa nankaiza izy teo? Lina! Lina! Fa inona no mahazo anao e? Tonga teo indray ilay zazavavy kely maman a. Tsy haiko vonoina. Ah, dia efa hitanao maso io izao ny zava-misy ry Ingahy Rakoto a. Dia mba ataovy re izay azo ataonao. Aza manahy fa tsy maintsy ho fantatsika eto ny marina. Ry fanahy avy any atsimo, avy any avaratra, andrefana atsinanana, izay monina ato amin'ity trano ity, lazao anay ny marina. Inona ny antony? Lazao anay raha misy tianareo ataonay. Ah! Maman! Andriamanitra ô! Fa toa misy misintona ny an-tanan'i Lina ny Nounours. Tena ohatran'ireny hoe misy tanana mitondra ireny mihitsy. Zaza vavy fotsy fihodirana, Manana endrika vahiny, tsy mahay miteny malagasy. Ahoana tsara? Manao baiko moana izy. Hay ve! Oka! Oka fa mazava amiko. Mazava ny zava-drehetra. Fa iza no resahanao izany ry Garakoto a? Tena tsy mahita olona afa-tsy izahay anie izay e! Io ry maman a! Fikiriny mafy be mihitsy anie nanoa e! Ah, tena mahagaga izao ka! Tena misy tery amiko ny zava-drehetra. Tsy mahita an'iza an'iza izao za. Tsy mahita azy tokoa nareo satria efa fanahy no miresaka eto. Fanahy hoe e? Ee. Tsy mahay miteny gasy izany ilay fanahy dia manao baiko moana aminao? Tena sambako indray lah sendra tranga ohatr'izany ka! Jereo fa tonga dia nilatsaka amin'ny tany le nonorsa nitsingevana teo. Efa lasa izy ry izy mivady a! Ah, dia ahoana hozy izy taminao ka? Ah, zao no izy a! Ah. Teny amin'ny friperie moa no nividiananareo an'ito nonours ito? Ie, teny amin'ny mpivarotra friperie iny. Hum, efa maty ny tompon'ity zavatra ity. Ah? Dia manarakaraka azy foana ny fanahiny satria tena tiany. Izany ve? Ee, ary tena tsy foiny hono ilay nonorsa ka mila averina any amin'ny toerana izay nakana azy. Nga? Fa taiza anefa nividiananareo an'azy ity e? Taiza moa fa tsy teny an-tsena e? Ny dongilina manko izy io dia dia tsy maintsy novidiana. Ein, mbola tsaroanao ve izany ilay toerana nividiananareo an'azy ka? Ie, mbola tsaroako ka. Hay? Sa tsy tadidin-dry intsony ve ilay toerana ry Mija? Tadidiko tsara ka. Dia hoe averina any amin'ilay toerana nividianana anazy ve izany ny nanohaliana? Tsy maintsy averina akia ilay izy fa mampikorontana ny ato an-trano a! Dia aleo anjaran'ilay mpivarotra azy indray mitady ny vahaolana mamerina azy any an-dafy any raha raha ilaina izany. Ny adidintsika fotsiny mamerina azy amin'ny mpivarotra. Aa kosa e! Tsy averina zany kosa nanoka. Lina a! Tsy averina ho ahy izy. Lina hoa! Aleo averina amin'ny tompony ankizy dia hividianana fa tsara be ndry a! Kony a! Humm hoa! Tsy averina izany hoa nano! Nareo kosa rangaha! Tena tsy fon'i Lina le nonosa nefa iny aho no mampijaly anazy ato an-trano ato. Ny havelon'ilay zazavavy tompon'iny nounours iny izany no mbola tonga manaraka ka hatraty Madagasikara? Tena tsy mampino ka. Niampita ranomasina mihitsy izany izy ko. Jereo fa mbola fikirin'i Lina eny an-tanany ihany ilay nounours. Jereo nge ty ataony e! Dia ahoana ny anaovana le nonosa fa tena tsy fon'i Lina anie izy izany e! Ka tsy maintsy averina io na dia mampitomany azy aza sao sanatria mbola hitazomantsika azy ato an-trano ihany anie no vao mainka mamparary azy eo e! Eny e, fa zao e, aleo mitady nounours mitovitovy endrika amin'le anazy nareo sy Miza aloha vao alana eny aminy iny. Tsy tiako manko le mampitomany be azy amin'izy mbola tsy salama io. Dia ahoana izany raha sanatria ka tsy mahita mitovy amin'iny izay ka? Mandehana re mikaroka fa aiza ary ny tsy hahita nareo a! Nounours be dia be eran'ny tsena io. Eny ary e! Aleo fa izao ihany dia handeha izay. Mija a! Mija a! Ahoana ary maman? Miomàna fa handeha ho any an-tsena tsika a! Fa misy inona ary maman? Tapa-kevitra hanatran'ilay nosin'osay angaha tsika? Shh! Moramora aloha fa sao henon'i Lina eo izany. Eh marina kay. Hitady hafa aloha tsika dia atao solony izay vao mamerina azy. Eh ve. Fa hono ary maman? Ahoana akia? Tsy tokony hividy akanjo izany na zavatra hafa eny amin'ny friperie eny intsony tsika raha izany. Fa maninona? Ka iza no mahita sao dia efa maty ohatran'ilay tompon'ilay nounours an'i Lina iny indray ny tomponiko dia mbola hanaraka aty indray. Eh aza dia miteniteny foana re ry Mija a! Hitako. Aza voatery hanao ohatr'izany daholo fa tranga anankiray tao anatin'ny maro fotsiny iny. Eh ary miomana haingana nareo sao sanatria misy tranga hafahafa miseho indray e! Ee, dia ambeno ao amin'ny efitranony ao ary Lina e! Soa ihany fa mba resy tory Lina eh! Aleo aloha afindrako eto ambony seza eto ity nounours ity. Dia tena mba tia marina izy ity ka. Nefa raha mba fantatrao manko fa manana ny tompony tena tompony hono ka tsy maintsy averina any na dia tianao tahaka ny inona aza ity. Hum, mijerijery vaovao ato amin'ny gazety ato aloha mandra-paha e. Hum, tsy mba misy vaovao tsara koa anie ato fa dia vaovao tsy mampitia hamaky daholo e. Ity izao inona? Inona hono sady voalaza? Vehivavy iray maty voaolana lehilahy anankiray. Hein? Tokantrano iray teny Ambohizato kila may vokatry ny tsy fitandremana. Hum, mba dadany indray izany e. Lehilahy teny ambony kodiaran-droa tra-doza. Ny fond fiara. Adina mpivady. Maty nokapan-dralehilahy tamin'ny famaky ny loham-badiny. Aiaiai. Hum, tena tsy mba misy vaovao tsara mihitsy ato fa mampihoron-koditra daholo. Ohatray. Fa inona koa ilay nanaitra anah teo? Ary inona koa ny ataon'io nounours io ambony Lina? Nefa ange ka tery ambony seza tery iny nametrahako azy ankeo e! Andray! Iza no namindrana azy ity ny? Lina azy ity mbola resy tory be! Ay! Vodio! Andriakako! To, toa mihetsika le nounours dia mitolona sy manakena an-janako marina! Lina! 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 Tena aleo esorina! To, to mafy be tsy mety miala ah! Kay! Maty aho! Ohatran'ny nisy tanàna nosika fa tsy hitako akory e! Avelao izy e! Avelao ny zanako! Ah! Avelao hoa zanako! Izany indray! Ah! Maty aloha aho. Ay! Eh! Masy! Teny Masy ty midabika ty fa inona ny zava-nitranga tato? Masy! Masy a! Masy! Fa naninona ianao? A a a Lina Lina fa fa aiza i Lina teo e? Ah! Nentiny aiza i Lina teo? Fa taiza izy rangahy ty a? Dia nentiny iza aiza? Nisy nanakenda teo ambony fandriana izy dia nisy tanana mafy be nanosika raha hamonjy an-janako. Fa tena tsy hitanao ve izy e? Tena tsy hitako e! Andraso hoe e! Hein! Tsisy ato ambany fandriana ato. Dia tsisy koa ato. Aa! Fa nankaiza? Aa! Andao jerena haingana sao sanatria matiny ihany le zanako ry Ingahy Rakoto a! Andao ary e! Mitsangàna moramora dia mitazoma amiko. Hein! Soa ihany fa mba averina a! Aa! Malakilaky Nisy aloha. zavatra nanindry mandry ahy mantsy teny an-dalana hoe miverena fa mila fanampiako nareo. Dia moramora ihany. Aa! Misaotra betsaka ry Ingahy Rakoto a! Fa nankaiza marina i Lina teo e? Tsy maintsy mbola ato an-trano ihany izy fa aza manahy ianao e! He! Henoy anie izany e! Aa! Fa misy inona? Nisy feon-jazavavy mikikiaka avy aty ambadika aty raha ny fandrenesako azy a! Aa! Ny zanako? Dia sanatria vonoa ve? Aa! Andao haingana jerena ry Ingahy Rakoto a! Andao! Iny! Iny misy olona iny! Aiza? Manaraka lalantsara iny! Mitaritarika olona amin'ny tongotra! Io fa nijanona! Ohatray! Dia tena ny zanakareo iny notaritaritina iny a! An? Lasa indray izy. Navelany eo ilay zanakareo sy ilay nounours. Aiza? Tsy hitako akory ange izany ry ingahy Rakoto e! Ty eto aloha eto ty ry Masy a! Hum! Tsy ilay zanakareo vavy io midaboka amin'ny tany eo teo? Oay! Ny zanako! Tena Linah eto! Dia sanatria ve ka maty ny zanako e! Linah! Linah! Mifohaza moa e! Linah! Safotra fotsiny izy fa tsy sanatria maty e! Linah! Aleo fa bataiko dia manaraka anay avy ato aoriana ianao. Zay! Apetrako eto ambony fandriana aloha. Maty ve ny zanako Rakoto a? Tsy maty izany hoa izy fa ao anaty fahatsiarovana fotsiny e! Lina! Lina! Eh, kosokosoho kely aloha izy. Lina! Lina! Mifohaza moa zanako e! Mifohaza moa e! Tsy maintsy entina dokotera izy ry Ingahy Rakoto raha tsy vitanao intsony ny mamoha azy a! Tena nahita nounours mitovy endrika amin'ny nanohaliana ahy ihany tsika farany e! Dia tena mitovy tokoa anie izany e! Fa zao ry Mija a! Hum, ahoana ry maman? Tsy mbola azo atoro an'i Lina aloha io fa afenina azy a! Dia rehefa azo ilay any aminy a vao mody atoro azy ilay novidiantsika androany. Dia afenina aiza izany ity? Afeno any anaty armoire aloha e! Hay! Fa za ka le any aminy aloha. Enga anie mba resy tory izy amin'izao fotoana izao dia mba tsy mahalala an'izany rehetra izany. Ohatran'ny mangina be aza ato an-trano an! Hum, mety resy tory angamba izy. Eny tokoa. Mandehana aloha ndry afeno any ilay vaovao novidiana teo e! Haingana ndry! Ie, vetivety ary. Enga anie mba tsy fantatr'i Lina fotsiny hoe tsy nanoa akory ny tia. Inona izany namingana an'ahy izany? An? Ilay nounours an'i Lina kay ity namingana an'ahy teto ity? Kay! Marary be ny kihoko fa nidona teto. Andriakaiko ô! Toa nitambatra teto indray re ilay nounours vao novidiana sy ilay taloha e! Loza, dia iza amin'ireto izany no nanoa? Miza? Fa tsy ao akory anie ry zareo e! Ohatray, fa naninona koa ty ndry? Vao fingana an'ity nounours ity ary maman dia nianjera. Dia jereo fa tsy haiko intsony ny manavaka an'izy roa nge fa mitovy be e! Tsy haiko hoe iza amin'ireto izany no iza. Andriamanitro ô! Fa inona koa ary ty ataon-dry e? Dia ahoana izany ny atao? Iza amin'ireto no nanoa dia iza no tsy nanoa? Tsy haiko. Fa lasa izany ny papa sy Lina ary maman? Ka tsy haiko koa e! Efitrano mikorontana no vataniko tao. Lasa nivoaka angamba izy mianaka ka. Ary maninona raha antsoina ry zareo ry maman a? Eny tokoa. Tena tsy tao an-tsaiko intsony izany ka. Hum, izay fa misaona ity. Allô! Vao saika hiantso anareo mihitsy aho izao. Fa lasa aiza nareo mianaka e? Aty amin'ny hopitaly izahay izao e. An? Any amin'ny hopitaly e? Fa maninona Lina no nentina tampoka any? Tena marary izy ry Niry a! Eny e! Efa fantatro nefa marary izy e! Fa nisy zavatra niseho angaha tato an-trano? Ee, lava be zany raha ho tantaraina fa tongava aty amin'ny hopitaly misy an'i Dokotera Jaona dia mba ho ety le nounours vao novidianareo raha nahazo nareo fa zany no tedaviny ato. Tandremo mitondra an'le taloha a! Raha mety aza tonga dia mba adiro any amin'le nakanareo azy le hoe nanoa. Ok ary e! Ho avy zay! Hum! Ahoana hono ry maman? Niditra hopitaly hono ny zandrinao dia mitady an'i Nanoa izy e! Hum! Dia ahoana izany ny atao fa tsy fantatra akory anie hoe iza amin'ireto izy e! Natambatry ndry! Tena loza ity marina. Andraso hoe dinihako tsara ry maman, andraso. Fa tadidin-dry ihany nga? Hum hum Oka fa misy atsarovako anazy ry maman a! Ny masony ao hoe ty ilay mbola vao novidiantsika, ty somary mavomavo ty. Jereo nge e! Tena sûr amin'izany ry a? Eny hoa, izy io. Eny ary e! Ary andao ary aterany amin'ilay toerana nazahoantsika azy aloha nanoa dia ilay vaovao no entina aseho an'i Lina. Zanako, nanao ahoana ndry izany? Maman, ary aiza Nanou? Ah, tiako izy ry Lina a. Hum, mifampijery papa sy maman. Fantatro ny ao an-tsain-dry zareo fa hoe sao dia mbola le nounours taloha ihany iny raisin'i Lina iny ngambany. Za angamba aloha andeha amin'izay fa mbola misy raharaha kely miandry ahy any an-tranoko. Ein, dia misaotra betsaka tamin'ny fanampiana re ry Ingahy Rakoto a. Ein, raha tsy teo ianao angamba dia tsy haiko izay nahazo anay mianaka. Eny e, tsy misy fisaorana fa mirary fahasalamana ho an-janakareo vavy. Zay fa veloma a! Mamangivangy eo foana a! Misaotra betsaka tompoko. Nano, fa taiza ny jiny tsy hitako akory e! Marary ange ankizy ho zokin'i Jy dia niditra hopitaly e! Masy a! Hein? Avia anie ianao aty e! Avelanay kely eo aloha nareo mirahavavy a! Ambeno tsara ny zandrinao ry Mija. Ok papa! Fa inona ny zava-nisy tany an-trano tany ry Masy a? Aleo fa ho tantaraiko anao e! Fa zao, efa nilamina ve aloha le resaka nounours? Sao dia mbola le hoe nanou ihany io? An ka, efa nahazo vaovao zay. Ay. Dia efa iny naverina any amin'ny nakana azy taloha iny. Dia mba lazao amin'izay moa izay zava-nisy e. Dia izay izay no zava-nisy tao an-trano fa soa ihany fa mbola niverina ingahy Rakoto nanampy anah. Dia io izay nankaty amin'ny hopitaly io. Izany ve? Dia ahoana hoy sisa Dokotera John tamin'ny nandray anareo tany amin'ny hopitaly ka? Inona moa no lazainy eo fa dia nanao ny asany amin'ny maha mpitsabo azy izy e. Dia tsy hisy ahiana intsony izany ny amin'i Lina io? Hum ka, efa tsy hisy ahiana intsony angamba. Enga anie. Mino fa tsy haharitra ela aty amin'ny hopitaly tsika. Enga anie. Fa raha mety dia mba hijereo sakafo any aloha izay fa mbola tsy nihinana hatry ny atoandro nge izay io e. Sao efa amin'ny efatra tolakandro ko. Oadray! Hein mbola tsy nisakafo koa nareo? Ie ka. Ary alao ary aloha hirahako vetivety mihitsy e. Hein, dia izay angamba ry izy telo mianaka. Andeha amin'izay aloha fa efa sasa-miandry any lehibe anay. Mino aho fa hilamina soamatsara amin'izay nareo aty a! Fa tsoy foana raha sanatria e! Dia rahoviana indray izany papa vao mody? Dia tsy hanana-namana hiala hijery télé intsony aho izany e! Manana azy ndry ko! Iny an-tanan-dry iny! Nanou ve? Ie ko! Eh, tokoa moa misy an'i Nanou. Veloma azy papa dia aza manadino a! Humm, veloma zanak'i papa. Tsy adinoko izany nareo fa aza manahy. Eo ataoko câlin sy bisous kely mihitsy aloha nareo telo mianaka e. Ao, avia daholo. Mouah. Veloma Mamy ange e. dia soavadia a! Toa malahelo an'i papa sahady aho izany ka. Ka tsy maintsy mandao antsika izy noho ny asany ry Mija a! Ary andao hiditra any an-trano amin'izay aloha ka. Lehilahy izy ity tsy mba malahelo. Mba antsoy tany amin'izay Lina hisakafo fa efa mangatsiaka fotsiny ny sakafo e! Oh ry Mija, ianao anie izany e! Hum ouais, efa e! Efa vetivety fotsiny ary maman a! Hum, tsy mba misy lerany intsony ny fitiavanareo jeu amin'ny tablette ka! Marina e! Harary maso io moa farany ko! Efa vita ity. Aleo fa jereko ary Lina e, vetivety. Ary haingana ianao fa mangatsiaka ny sakafo a! Eny ô! Lina ô! Lina ô! Ahoana e? Mbola mijery dessin animé za? Humm, ataovy pause aloha io dia avy eo indray tohizana fa mbola hisakafo nge tsika e! Andraso indray ary e! Ary nankaiza ary Nanou teo? Le nounours ndry ve? Fa taiza indray no napetraka? Teto ambony fandriana teto ko! Jereo tsara akia fa ao aiza ary izy a! Humm, tsisy ary eo ko! Nefa anie napetrako teto mihitsiny e! Andraso ary hoe, aleo iarahana mijery mihitsiny. Hum, io aza nendriziko aiza ahoana. Aiza izany? Io ambony seza andoham-pandriana io kia! Ka tsy teo ange kia io no napetrako e! Zay indray ndry. Sady zay aza ange teo nipetraka nijery dessin animé e! Izany ve? Ie, ary manao fangalam-pela amiko foana izany ndry ry Nanou a! Matetika mihitsy izy no miafina dia avy eo mipoitra tampoka rehefa tedaviko. Nga? Efa matetika mihitsy ve? Humm! Dia sanatria ve ka mbola le nounours taloha ihany iny e? Ohatran'ny koropaka be koa aho mantsy tamin'ilay izay sy neny nanatitra an'ilay izy teny an-tsena dia tsy tsaroako akory hoe i Nanou ve sa tsy izy. Humm, aza hita ka ilay vaovao mbola vao novidiana indray ilay naverinay tany. Tsy mety tsaroako tsara koa moa ilay masony hoe inona no maninona ko. Fa inona koa izao no mahavaliana an-dry eo e? Humm. Variana tamin'ity nounours mystère-ndry ity ki aho. Inona koa izao no mystère-n'ilay nounours akeo ka? Humm, tsy tantaraina an-dry intsony izany angamba ka. Ô ry sy roa vavy a! F'aiza foana ô! Humm, mijanona indry fa miantso maman, ary andao amin'izay hisakafo fa sasa-miandry izy. Ndao aly e! Nano. Nano. Tantara nosoratan'i Aliko Devson. Fameno. Tsilavina Rasoarimalala, Aina Cristal miaraka amin'i Lay Rakotoarisoa sy Daniel. Nandry avy eo Mihaja Soa Mendrika. Nandrindra ny lafiny ara-teknika, Sarobidy sy Dela.